Coucou Yavitra. Ah, Rabona a. Dia ahoana aky? Nareo zany kosa aky dia toa manja kely foana n'aiza n'aiza alehanareo. Mais non, zao foana aky fréquence fa du coup zany a. Aza mi-exagérer, n'exagère pas, ma chérie. Na vaovao nanahoana ny fety? Oh, c'était bien, les sapins de Noël, cadeaux, saumon, huîtres et tout. Ouais, c'était bien. Zany ve aky mbô fetinareo? Nenay taty ny fetinay tonga de am'le romantisme be reny. Ny anareo zao ohatrany hoe fety ohatr'izao zao de le voakanay tokotany tonga de fena le tsirotsiro be manjelanjelatra be, le tonga de any anaty maso mahajambena be reny, le tonga de tsy akahita ninino reny, tonga de le mampiakatra tosija be reny. Fa nenay taty tonga de am'le romantisme be, dîner aux chandelles entre la famille sy entre les amis. Teo koa ny entre série série. Tonga de am'le romantisme anaty maizimaizina tsara ndry miaraka amin'ny dîner aux chandelles ny fetinay taty ry neny a. Mba oui a, ohatsay zany nareo zany. Tsy adino koa anatin'izany, azony neny am'le rano tonga de TKO be, tonga de chocolat au lait. Ny anareo mbola feno calcaire be ny ranonareo, mody mangatsangatsaka be na feno calcaire be, fotsifotsy be ny ranonareo. Nenay tonga de chocolat au lait ny ranonay. Rehefa misy moa izy de tonga de chocolat au lait, fa indraindray koa izy zany tsisy. Efa rehefa tsisy koa tsy mihina fa azon'zy zany mety amin'ny tontolo iainana zany le izy, mbô mitsitsitsitsy rano kely koa zany zay mbô tsy de misasa kely zany zay, mba atao hoe eo amin'ny sabo aby isaky ny ray na isaky ny 2 herinandro eo zany vao misasa zany, mitsitsitsy an'le rano azony se. Nenay aty hatramin'ny coronavirus arany a. Ny anareo zao a, ohatra hoe zao hoe io zao nareo ho avy fety e, sy sy sy, de hoe tsy mahazo mitsangana fa tsy maintsy mipetraka ny anareo rehefa mandeha fety e, fa satria mantsy raha tsy diso zany corona anareo a, ohatran'ny raha vao miontsika de tsy mahatakatra le izy, fa ohatran'ny marary lamosina le corona anareo, tsy afaka miontsika, de zay mahatonga anareo tsy maintsy hoe mipetraka rehefa manao fety fa tsy mahazo mitsangana hono ny anareo zany. Fa nenay aty nzay a, corona anay aty nzay zany a, rehefa ohatsy ny hoe le avy any andafy le corona a, de misy izy, fa rehefa tsy hoe mandeha miantsena any Analakely sy mivorivory pour rien eny a, de tsisy izy. Zay zao ny tia mpanao corona aty aminay aty. Nareo a te pindapinda andeha any andafindafinareo, fa aty fiainanay romantisme. Tsa. Bon, rehefa nahafinaritra ny fety izay aky ny essentiel. Afa ihany ikiry ny eny Madagasikara. Reveko. Zay fa bonne sakinzy de samy tsatsony ho avy a. Nzy koa ty tô tsy maimaika kely hamonjy an'le voay be anjy reny. Mais non. Za aloha mbola mianjo ny rariny eto. Six. Bon, salut Ndry. Ouais.